Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Ratranarivo Rabarijaona. Aoka hiara-mivavaka sy atoroka. Dera laza aza saotra ho anao Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina fa nofohazonao tamin'ny torimasom-pahafatesana izahay ka nomenao indray na vaovao. Notoloranao ilay Fananao Masina ka natanjahanao ny fo, saina, fanahy ny tenanay afahany miatrika ny voninahitrao sy ny teninao. Koa ankehitriny mangataka indrindra aminao izahay, raiso ny fanajana ambony indrindra atolotray anao, ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, Andriamanitry ny andriamanitra rehetra. Tsara sady mpanao ny tsara Ianao. Mangataka ny fanadiovana amin'ny ranao sarobidy Jesosy satria tsy tanteraka izahay. Na tamin'ny teny na tamin'ny atao na tamin'ny eritreritra, tao anatin'ny fonay tsy niloaka, hitanao sy fantatrao avokoa, ary tsaroanao fa vovoka sy kankana aina izahay. Lavenona. Tanimanga eo am-pelatananao ka volavolaio re mba handeha araka ny sitrakao. Ary dia ataovy ho tena mpanomponao tokoa. Ataovy mpianatrao Jesosy amin'ny fotoana rehetra. Ary ataovy mahatsiaro izay fa sakaizanao. Ary raha sakaiza dia tia, sakaiza dia mitia mandrakariva, sakaiza dia mitady izay hahasoa ny sakaizany. Koa Ianao Jesosy, Jesosy efa nanangana anay ho sakaizanao, koa dia ampianaro zahay handray koa izany ary handeha amin'ny maha sakaizanao anay. Rehefa nanao masina Jesosy no irina indrindra hiasa aty anatinay hatanterahana izany, koa ampaherezo izay amin'ity ora sy taona ity ary tariho amin'ny lalan'ny Fanahinao Masina mba hahafantaranay ny Teninao. Miterena Tompo araka ny fombanao vonjeno izay mpanomponao amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Aleloia. Amen. Ho amintsika ny fiadanan'ny Tompo ry havana amin'izao maraina izao ary dia Jesosy Kristy ilay Tompon'ny Sabata ho amintsika. Hoy ny tenin'Andriamanitra. Ary noho izany dia raiso avokoa ny fiadian'Andriamanitra mba hahazoanareo hanohitra amin'ny andro mahory. Ary vitanareo avokoa dia hahafahatra ianareo. Mifahara araka sikino fahamarinana amin'ny valahinareo, ary mitafia ny rariny ho fiarovan-tratra, ary kiraroy ny fahavononam-panahy avy amin'ny filatsahan-tsaran'ny fihavanana ny tongotrareo. Ary fanampin'izany rehetra dia tany ny finoana ho ampinga, izay hahazoanareo hamono ny zana-tsipìka mirehitra rehetra izay alefan'ilay ratsy. Ary raiso avokoa ny famonjena ho fiarovan-doha sy ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy, ary mivavaha mandrakariva ao amin'ny fanahy amin'ny fivavahana rehetra sy ny fangatahana, ka miambena amin'izany amin'ny faharetana sy ny fangatahana rehetra ho an'ny olona masina rehetra. Amen. Izany no hafatry ny Tompo nomeny antsika araka izay misoratra ao amin'ny bokin'ny Efesiana ka anafarana antsika hoe ny tenin'Andriamanitra no sabatry ny fanahy. Ampiasao amin'ny fotoana rehetra ny tenin'Andriamanitra ary meteza ho eo ambanin'ny fahefan'izany tenin'Andriamanitra izany. Fa hoy Jesosy avy any Nazareta, Zanak'Andriamanitra Avo Indrindra ianareo, ary voafidy talohan'ny nanorenana izao tontolo izao, ho mpanjaka, mpisorona, firenena masina, ary fananana manokana sady sarobidin'ny Ray. Any an-danitra ny zom-pirenenareo. Faly noho izany ianareo manana fitahiana ara-panahy rehetra. Mipetraka any amin'ny toerana any an-danitra sady asan'Andriamanitra. Ny Tompo Jesosy dia nilaza fa hitsara anjely isika ry havana. Noforonina araka ny endrik'Andriamanitra sy ny tarehiny isika ary mahagaga eo imasony. Fantany tsara isika. Tsy andevo isika fa mpandova ary namany sady sakaizany koa. Sarobidy tanteraka eo imasony isika ary tiany satria mandray anjara amin'ny fijaliany isika dia handray anjara koa amin'ny voninahitr'i Jesosy. Tempoliny ny tenantsika ary mitoetra ato am-pontsika Izy. Isika dia olom-baovao ary tsy manan-kery amintsika intsony ny fahafatesana. Tsy misy hahasaraka antsika amin'ny fitiavan'ny Ray, dia ilay Mesia, Mpanjaka. Koa na fahafatesana, na fiainana, na anjely, na ny demonia, na ny fanjakan'ny maizina, na ny ankehitriny na ny hoavy, na ny hery rehetra, tsy misy na inona na inona amin'ny zava-boary rehetra hahasaraka antsika Aminy. Dia ilay Mpamorona Tsitoha izay nahary antsika. Mihoatra noho ny mpandresy isika, ary ny ambasadaorony koa isika. Natokana ho tanjon'Andriamanitra isika. Feno tanteraka ao aminy isika. Aleloia! Isika no fanasin'ny tany, ary manao sy hampahazava ny fahazavan'Andriamanitra eo anatrehan'ny hafa, mba hahitany ny asa soa ataon'Andriamanitra Ray ka hankalazany Azy any an-danitra. Miasa amin'ny alalantsika ny Fanahy Masina ho amin'ny fifaliany. Afaka manao ny zavatra rehetra amin'ny alalany isika satria Izy no mampahery antsika ary Izy no loharanon-kery. Avotra isika, hamarinina maimaimpoana satria tsy mendrika, fa noho ny fahasoavany dia raisiny mandrakariva ho zanany. Tsy voaheloka intsony fa afaka amin'ny lalàn'ny ota sy ny fahafatesana. Eny, nafahana isika tamin'ny alalan'ny sorona nataon'i Jesosy teo amin'ny hazo fijalian'ny Kalvary. Tsy isika intsony àry no velona fa Jesosy Kristy no velona ato anatintsika satria tia antsika Izy ka nanolotra ny tenany ho antsika. Izay mitoetra ato amintsika dia lehibe mantsy noho Satana izy amin'izao tontolo izao. Jesosy na Yahushua no fahamarinako, fahamarinantsika. Yahweh Tsideknu, Jehovah ny fahamarinantsika. Manarona ny fitafiany fitsarana Izy. Isika dia efa nanao fanekena tamin'ny Avo Indrindra, satria Izy efa nanaiky talohantsika. Jehovah, Jesosy Zanany, sy ny Fanahy Masina dia efa momba antsika mandrakariva ary tsy misy fiadiana voaforona hamelezana antsika. Koa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ilay Mesia masina sy mahery, dia mandidy isika mba hamatotra ny fahavalo sy ny ratsy rehetra izay te hamely antsika, ary ny fanahin'ny fanenjehana sy ny famitahana rehetra dia alefa eo an-tongotr'i Jesosy mba hotsarainy ankehitriny. Efa voaheloka Satana ary mandidy an'i Satana isika hiala faingana amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta, tsy eo anatrehantsika intsony, tsy hanan-kery amintsika intsony, na eo amin'ny fianakaviantsika, na eo amin'ny namantsika, na eo amin'ny mpiara-miasa amintsika, na amin'ny fifandraisana hafa mety ananantsika, fa zava-poana tsy misy vokany ny herin'i Satana satria zaza novidian'Andriamanitra Ray isika ary azo antoka ny fandresentsika fandresentsika satria Jesosy dia nandoa ny vidiny farany ambony indrindra tamin'ny rany. Tsy mahazo alalana intsony Satana ilay efa nafahavalo hilaza teny fahafatesana na fandringanana amintsika amin'ny alalan'ny hafa. Ary mangataka isika amin'ny anaran'i Jesosy mba hampangina an'i Satana sy ny forongony tsy hampisaraka antsika amin'Andriamanitra fa hanala kosa ny fanahy aizina izay iasan'ireo mba ho voasakana avy hatrany ny fanafihany. Ambarantsika ary fa hatsahatra avy hatrany ny ozona sy ny fiampangana, ny lainga ary ny fitondran-tena maloto, ary alefa eo an-tongotry ny Tompo izany mba hotsarainy fa miala Satana amin'ny anaran'i Jesoa avy any Nazareta. Noho izany, mifehy ny tenantsika isika mba handeha araka ny ohatra tonga lafatra nasehon'i Jesosy Kristy, Mpamonjy, ary mangataka ny Fanahy Masina isika amin'ny toe-javatra rehetra mba haneho ny vokatry ny Fanahy Masina eo amin'ny fiainantsika. Atolotsika tsy an-kijanona amin'ny Tompo ny fo mba hanaovana antsika ho vavolombelona mitaona fanahy eo Aminy. Mivavaka. isika mba hiarovan'ny ran'i Jesosy izay voa namboleny tao anatin'ny olona mba tsy ho angalarina na ho ringan'ny fahavalo. Mivavaka isika mba hampahiratra ny mason'ny fanahy very amin'ny fahamarinana dia ilay fahazavan'Andriamanitra mitari-dalana azy eo tongotry ny Tompo. Eny hamerina azy amin'ny fahaizana manavaka ny tsara sy ny ratsy ka nameloka ny feon'ny fieritreretany ny amin'ny lalan-dratsiny rehetra. Mivavaka isika mba ho fantatr'izy ireo ny fomba ampiasan'ny fahavalo ka hibebaka izy mba hahalalany ny fahafahana marina ao amin'i Jesosy amin'ny alalan'ny vokatry ny Fanahy Masina, dia ny fitiavana, fifaliana, fiadanana, fahari-po, fahalemem-panahy, hatsaram-panahy, finoana, fatokiana ary fifehezan-tena. Amin'ny zotom-po sy ny hafaliana ary ny faharetana no hanarahantsika ny sitrapon'ny Ray amin'ny fankatoavana ka tsy hatahotra intsony ilay fahavalontsika na ny fanjakan'ny maizina. Ray ô, miaraka aminay Ianao, na aiza na aiza alehanay, ary tsy handao anay Ianao na hahafoy velively, fa Anao mandrakizay izahay, ary mandrakizay ny fahamarinanao. Maranatha avia Jesosy sarobidy indrindra. Mankasitraka Jesosy Tomponay. Lafatra Ianao ary tanteraka ny ataonao rehetra. Noho izany rehetra izany dia handeha amin'ny fahazavana mandrakariva izahay satria izay mandeha manaraka Anao dia mandeha amin'ny fahazavana fa tsy mandeha amin'ny maizina. Koa tariho amin'ny lalana ny Fanahinao Masina mandrakariva Jesosy izahay mba hahatanteraka izany an-tsakany sy an-davany. Ilay Fanahy Masina mpitari-dalana, ilay Fanahy Masina mpampahery, ilay Fanahy Masina mpilaza ny marina rehetra, ary ilay Fanahy Masina izay mitsinjo ny dianay ka mahatonga anay ho mpandresy amin'ny ota, amin'i Satana, amin'izao tontolo izao sy amin'ny nofinay. Hahatonga anay Jesosy Kristy Tompo handeha amin'ny fahafahana tanteraka ka hahatonga ny voninahitrao hamirapiratra eo amin'ny fiainanay manontolo. Hamafa ny lasa rehetra Ianao, hahatonga anay hanana fiainam-baovao madio sy tanteraka noho ny herin'ny Fanahinao Masina. Misaotra Jesosy. Matoky Anao feno izahay. Misaha mahery Tompo. Adoka ny voninahitrao namirapiratra, ny teninao no am-bavanay sy eo am-ponay isan'andro, amin'ny toe-javatra rehetra. Hahatonga ny voninahitrao hisandratra aza hihena fa Ianao Tompo Jesosy eo amin'ny fiainanay manontolo. Misaotra Jesosy satria tamin'ity andro ity tokoa dia nataonao zahay hahatsiaro fa ny teninao no sabatry ny Fanahy Masina, koa andray tokoa izahay Tompo ny fiadiana rehetra izay ahafahanay manohitra amin'ny andro mahory ka dia hahatonga anay Jesosy hahafahatra hitondra tokoa ilay sikin'ny fahamarinana ary hanao ny fiarovan-tratra ho rariny dia tonga anay Jesosy handeha amin'ny filazantsaran'ny fihavanana ary ambony izany rehetra izany dia ho ampinganay tokoa anie ny finoana ary hahafahanay mitoetra eo amin'ny famonjenao ka handray isan'andro ilay famonjenao ho fiarovana ny loha sy ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy. Hivavaka isan'andro ao amin'ny Fanahy Masina amin'ny favahana rehetra sy ny fangatahana, hiambina amin'ny faharetana sy ny fangatahana rehetra ho an'ny olomasina rehetra. Misaotra Jesosy Malala. Dera laza haja saotra ho Anao, Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina, fa aminay kosa ny fahasoavanao Jesosy Kristy, ny fitiavanao Andriamanitra Ray, ny hery sy ny fampiraisana avy ao amin'ny Fanahy Masina. Aleloia. Amen.